favor mi amor Azafady ambesa saraiky Nahita anao zao tetry misy koragna aminao koa tsy mety Tonga soa ato amin'ny studio Jaomazava Production. Ya, agnarako moa zegny ho an'izegny mbola tsy mahay amin'ny sehatra ny maha mpanakanto Jaomazava. Misy D alohan'le Jao igny, igny le mampiavaka izy hely amin'ny agnarako tegna agnarako fa ny tegna agnarako Jaomazava Paul Eduardo. Gasy, Malagasy, teraka sady tombo tagny amin'ny faritra avaratra ny Madagascar, Diego Suarez. Ny asa moa zegny ya mpanakanto na hoe artiste fa artiste somary avec plusieurs casquettes azafady amin'ny teny vahiny sady mpihira no mpanoratra sady mamoron-kira tsy nenakahy manokana fa n'olo hafa koa Fa ao koa zegny misy asa hafa zay ataoko, marionnettiste, eo koa ny resaka théâtre, resaka tononkalo, slam, ho an'izay mahafantatra. Allô maman et allô soeur À toutes les femmes qui portent en elles Ny pa hoe artiste donc angamba hoe rango mbola hely mety antegna rango mbô vao teraka mety efa artiste antegna fa ny nagnanaovagna izy Sehatra matihanina professionnel kokoa nanomboko tamin'ny 2009. Ya, izy io moa chance koa zegny le nahatonga hoe antegna artiste fa azo lazaigna mety aminakahy tsara le asa hoe artiste satria misy fiteny vazaha zegny mivolagna hoe c'est quand même l'un des plus beaux métiers au monde. Toutes les femmes, à la femme qui sert de décor, à la femme qui vend son corps. Ya, ny lalagna nandalôvagna tao agnatin'ny sehatra ny kanto. Nanombohako izy tamin'ny voalohany tao agnatin'ny association na compagnie mpagnano théâtre Tagny amin'ny faritr'i Diego tagny nitondra agnarana hoe Zolobe. Mbola agny izy mbola mi-existe tao zany nagnano pièce de théâtre sady ni-organiser agnisan'ny festival maventy indrindra raha hoe festival resaka hoe art de rue, festival zegny zo zegny. 2014 nagnano enregistrement ny hirako voalohany. 2015 za efa nagnaboaka hoe album, album mety hoe EP angamba hoe ilazagna izy, nisy titre vitsivitsy valo teo zegny le album Akory Kabaro. Maro koa zegny ny sehatra nandalôvagna tao agnatin'ny resaka slam, nagnano président ny association Madagaslam zay association nampivondrogno ny slameur na mpiangaly hoe sehatra slam, poésie, tononkalo teto à Madagasikara. Izy io zegny maro be e, tsy maro be ny raha azo koragnina amizegny, tsy môra isan'andro fa Hoe azo lazaigna hoe koa atao tsara, azo lazaigna fa mahavelogna an'le asa hoe artiste. Ny nofinofy zegny en tant que artiste ny hahavita hagnano ze zavatra tiantegna atao, mahafalifaly ny fô-tegna fa nefa kosa ahafahantegna hoe mivelogno fa ahafahantegna koa magnampita hafatra. Sady magnampita haravoagna, magnampita message, zegny angamba hoe ny nofinofy agnatin'ity sehatra ity. Fagnontaniagna tsara be satria eto à Madagascar zegny maro be ny artiste, maro be ny olo managna misy talenta fa le sehatra agnaboahagna le izy fo zegny somary hoe manque. Somary hoe mbola tsisy afaka hoe magnaposy manosika an'iregny talenta maro be regny fa misy raha miôva zegny hoe petit à petit misy raha miôva que ça soit na sehatra na hoe fitondram-panjakana na amina resaka hoe sehatra tsy miankina amin'ny fanjakana privé zegny hoe misy ezaka madinidiniky efa manomboka miainga eto Madagasikara. Sady Madagascar koa mety hitantsika fa commence miakatra amin'ny hoe sehatra international efa manomboka commence hita amizegny de hoe mino za fa ny ho avin'ny mozika eto Madagascar misy avenir tsara be raha hoe miezaka olo jiaby fa commence zegny antsika zao ty miditra amin'ny sehatra hoe commence ho hitan'olo tsara amizegny antsika Madagascar amle sehatra ny resaka mozika zegny ka hoe Mety misy avenir maro be angamba. À toutes les reines si belles et si fières, toutes les femmes qui sont. sont des sources. Ya, hafatra kely ho an'ny artiste na zoky na zandry vao manomboka agnatin'ity sehatra ty na efa agnatin'le sehatra fa sahiragna hoe karakory mitondrasagna le asa ty somary manahiragna, mila tsy môra kivy e, zegny angamba ny hafatra voalohany, tsy mila môra kivy, tsy ambelanao zegny le rêve-nao, mila mahay mamôrogno, mila misy créativité, mila misy originalité, tegna ny important aza adigna ny maha anao anao, sois toi-même. Toutes les femmes sont des trésors, ce sont elles qui nous rendent si forts. Ny projet na ny tetikasa amizao agnatin'ny sehatra ny kanto raha za manokana zegny mifonce kokoa agnatin'ny resaka sehatra mozika na io zegny le raha volaniko raha jiaby ataoko sasany regny fa mozika zegny tegna ataoko amizio ty. Mamokatra hira vaovao, hagnano clip vaovao, misy collaboration vitsivitsy zay andeha aboaka sady mety agnomagna hetsika vitsivitsy koa alohan'ny faran'ny taogno angatahana koa sitraka Zagnahary ho tanteraka zay zavatra jiaby zay. Fisaoragna maventy be zegny namegna anareo satria izy koa tsisy anareo ny fagnanaovagna ty asa ty dia tsisy dikany ke fisaoragna maventy zegny atolotra anareo jiaby, aza adigna ny mizara ny vokatra, aza adigna ny mi-s'abonner amy page manohagna de zegny e, misaotra de samby ho lava velogno jiaby ho tahin-Jagnahary.